Iresaka ny fanatanjahantena amin'ny ankabetsika ny fampianarana ireo tanora izany ry ny ranomarina kokoa angamba dia mikasika ny toeram-pampianarana ny sy fampifanana ireo mpanao fanatanjahantena ireo izany ety Ampifiloha. Isan'ny nitsidika ireo mpianatra sady manao fanatanjahantena moa izany sport etude no ilazana azy iry zareo avy eo ministeran'ny fanatanjahantena atleta raika ambin'ny folo mianadamo nanomboana ity tetikasa ity. Teo ihany koa ny fanavaozana ny fotodrafitrasa misy etsy amin'ny akademia national de sport etsy Ampifiloha. Nitsidika teny ary ny ministry ny fanatanjahantena Bodrala Gerara tamin'ity herinandro ity. Tonga nitsidika ireo atleta izay noraisiny tamin'ilay tetikasa sport etude ny ministry ny fanatanjahantena Bodrala Gerara ny alarobia maraina teo. Atleta raika ambin'ny polo mianadà avy amin'ny taranja sivy: handball, basketball, atletisma, lomano, judo, tolona, tenisy ambony latabatra, tenisy fibatahana fonjamby no nanomboana ilay tetikasa sport etude. Araka izany dia sady hianatra no anomatena ho lasa mpanao fanatanjahantena avolenta ireto ankizy ireto. Ny ministeran'ny fanatanjahantena sy ny tafita ary ny ANS sy ny fédération nanompiara-miombonantoka amin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity. Nao ese tsika tamin'ny basket nitazomina quelques mois reo ankizy ireo nanao an'ilay jeux africains ireny dia hita fa mety ny fanaovana sport etude eto Madagasikara dia namboarina zany ny dossier rehetrarehetra natao ny fikaroana. Dia izy moa hitantsika androany efa misy disiplina maromaro zany ao manao an'ilay sport etude mba hivoaran'ny sportsika malakilaky kokoa ary ananantsika sady mpanao sport ny manam-pahaizana. Nametraka foana ianao resaka toebatana aiza ho aiza, zay mbola napetraka ve izay afatra ho an'ny toebatana mpiranao? Tsy maintsy apetraka le typologie ny atlety satria io moa ny averimberiko hoe tsy ny 1m50 akory no anao baskety. Be da be ny mpanao baskety eto amintsika efa basketera lasa vitsy, ka raha tsy mipetraka le typologia tsy mivoatra ny sport eto Madagasikara. Ka miara-dalana mihitsy le fanaovana sport etude sy le détection typologique, satria io zany a toy n'le taniketra nataonay tamin'ny taona lasa ro ankizy ao amin'ny sport etude. Sport etude ny matoy ministra ny fampanina mipetraka ho andray aman-dreny amin'izao fotoana zao hoe ampy ve ny fitaovana sy ny fandraisana andreo ankizy ireo aty amin'ny ANS sa tokony ra isy azo anampiana an'izay ary fandraisana zareo zay mba patompo tanteraka ny ray aman-dreny amin'ny hoe lavitra anazy ny zanany sady mahay no mahay sport. Ilaza moa zaho hoe hampy tanteraka mandaingy, satria ny zavatra misy a voatery miasa amin'izay eo ampelantanany atsika. Ary eto moa zaho manararoatra andreo sponsor ny sport, raha ohatra ka anao sponsor le nareo mpanampy ny sport aleo a le fikarakarana nyty relève tia no atao bebe kokoa. Mikasika le fampatokisana ny ray aman-dreny a, ny azo atao rehetrarehetra mikasika an'le zaza reo a satria ny tena mananjanaka ihany koa dia tsy maintsy atao, ary tenako mihitsy anara-maso matetitetika aty an'ireo zazareo. Raha ohatra hiteny moa zah zao ohatrany sarotra be, fa raha enesy nahitako azy taloha de mialatsiny amin'le teny fa depotoara, ny toilety maloto, ny rano miparitaka eran'ny trano, tsisy zavatra manjary. Na de kely aza ny vola teo mahaenesy dia navita an'ireny réhabilitation ireny zany le comité natsangana dia isaorana manokana azy a, satria ampatsahivoko anareo a fa ao anatin'io comité io a misy teknisianna sport efa retraité mbola miara-miasa manampy an'ireo zandry. Samy hafa-po amin'ny fandraisana azy eto amin'ny ANS avokoa moa ireo atleta manaraka ity sport etude ity. Fotoana dia ampanatsira be. Iza ny anaranao? Ina ny ataonao atemin'ny ANS? Manao antelofilia manao ny sport etude. Ahoana ny fahitanao zany ny sport etude zany? Tena
hitako aloha hoe tena sady fianarana le izy satria sady mianatra zay ty manao sport de sady io zany avantage be ho anay tanora e de misaotra betsaka ny fanjakana aloha zany zay iza no miantoka anareo zany fahalalanao azy fanjakana zany fanjakana ny sport ministeran'ny sport isaky ninona mianatra de isaky ninona manao sport isaka maraina mianatra de arriva manao sport Et les femmes arrivent, mais c'est 2 heures du temps, il y en a. Et on a aussi cette destinée, il y a la Tanyane. Ah oui, il y a le Tsara aussi. Attends, Tsara, ça va déjà aller. Ah, fa mahafinaritra ka zay amin'ilay efa manaraka tsara zay sady tsisy fampisalasala zany fa manao hoana le trano mahafinaritra ve sa afaka hiainana tsara avezy anao moramanga firy taona 15 ihnany atao